Salama daholo e! I Koto ihany ity. I Koto izay tsy tian'ny gasy maizina zany eto Suisse ka mba hananatra kely ny kristiana zany androany. Sady izay hanentana ny rehetrarehetra hoe hoe mba tongava amin'ny bal izay mi-organiser-ko. Bal i Stéphanie sy Elidio dia samy misangana ireo amin'ny mozika. A Madagascar amin'izao fotoana izao a, sady zay miaraka amin'ny orchestre. Hafa le bal le inona moa zany playback miaraka amin'ny DJ de asiana clé USB na CD kely de mandihindihy fahatany manao karaoke eo fa ity tena bal fitsinjaha bevata. Ah. De araky ny mahazatra moa zany aty Suisse de arakaraky le olona mi-organiser an'le bal no andehanan'le olona na tsy andehanan'le olona. Fa tena vendra be zany zareo a! Bado be zany zareo a! Tena mba elao zany fa efa olona mba andafy zany de mba manana fivoarana toe-tsaina. Mba milalana mba mivoatra. Raha za ve andeha hijery ny concert an'i Lionel Richie na hijery ny concert an'i Bryan Adams dia manontany aho hoe iza mi-organiser anazy ao? C'est vraiment ridicule. Ridicule raha olona mba andafy. Zay le izy. Ka be dia be ny tsy andeha raha vao i Koto no mi-organiser zavatra. Nefa ny inona zavatra tadiavinao? Zavatra tadiavinao dia hoe tianao le mpihira, mahay le mpihira dia hanalaza hatongavanao any. Anadinoinao ny fiainanao andavanandro, ny jalinao sy ny rehetra, plaisir ny andehanana andehandia. Dia noho ny haine ve an'le olona anakiray? Dia zay resaka haine zay justement. Voalohany indrindra, inona moa zany tsy itiavanao anah? Inona tsy itiavanao anah? Za ve anananao vola? Raha ohatra anananao vola dia takio ny volanao. Za ve nangalatra ny vadinao? Raha ohatra nangalatra ny vadinao dia anaro ny vadinao fa tsy za mihitsy. Ny tsy itiavanao ahy zany de hoe za zany ny ma inona moa zany manakira ny fivavahana kristiana zay ny tsy itiavanao ahy de tsy ridicule be ve enao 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 noho ny fiarovanao ny fivavahanao no anananao ankahalanao an'i Koto no anananao haine an'i Koto zany hoe tsy tsy ridicule be ve zany de ambany be zany toesaina zany za misy misy olona be dia be ny olona tsy mahafantatra ahy fa tsy tia ahy Hoe iny bandy iny zao lazany fotsiny. Aty andafy aty ve ianao de le lazan'le olona fotsiny no tsy tiavanao le olona mbola tsy ary niresaka taminao tsy fantatrao. Tsy hitanao bado be ve zany? Tsy hitanao bado be ve zany? Misy ramatoa zay, aleo tsy tononina ny anarana fa izy io rahavavy na bandy namako. Rahavana bandy namako. Mbola tsy niresaka tamiko na indray mandeha. Fa dia sendra fakahita tany amin'ny mariage n'olona izay a. Dia za vandravandrany, tena manao ohatr'izao mihitsy izy mivandravandra anahy. I ramatoa bota be zay, ohatran'ny baleine zay izy a, manambady vazaha. Dia tena tsy te hiady aho amin'le inona moa zany le le mariage an'le olona. Dia inona loatra ny ankalanao anahy nefa ianao ary mbola tsy ary niresaka tamiko. Zay le izy. Faharoa manaraka an'izany dia Misy namana, tsy namana moa zany fa olona avy any Madagascar vao tonga aty de de vao tonga moa zany ny olona ny gasy de inona zavatra ataony voalohany? Hitady fiangonana, hitady chorale, hitady retraite de any foana ny inona moa zany ny fifandraisana. Le olona io miala avy any mahita anah de hoe ah za olona bandy sympa, olona manao mozika, le sipa tia mihira sy retraretra. Inona zava-mitranga? Vao hitan'ny mpivavaka fotsiny hoe iny fa miaraka amin'i Koto indray mandeha le olona de tonga de bedesina, tandremo fa olona tsy manjary iny, tandremo fa olona tsy manjary iny, aza miarakaraka amin'iny. De eritreretinareo hoe hoe zany ve ny toe-tsaina kristiana? Zany ve ny toe-tsaina tokony hananan'ny kristiana? Hoe aza miaraka amin'iny nefa le olona le miteny io mbola tsy mahafantatra ahy fa le olona vao tonga no mahita misakafo ao an-trano, miaraka mandeha karaoke amiko sy retraretra. De le olona sasany ndray no manao pression amle olona aza miarakaraka amin'iny, hitanareo zany ve zany ve le maha kristiana anareo zany? Zany nampianarin'i Jesosy anareo? Zany nilalaovanareo baiboly isan'andro ivavahanareo a? Fa amiko zany zero. Aza mandany andro any am-piangonana any raha ohatr'izany ny toe-tsaina. De avy eo ny namana rehetrretra. Ireo namako izay sisa tavela miaraka amiko ireo ahitanareo eo a, dia ireo olona mafy loha ireo, mijoro manana hazo lamosina ireo, mijoro amin'ny maha izy azy hoe hoe fantatro i Joe ah, fantatro a, za miaraka aminy fantatro, ka ny inona teneninareo a, dia tsy hitako izay olana, fa be dia be zany ny olona menatra, menatra ry kristiana, menatra miaraka amiko satria hoe za jentilisa, za jiolahimboto a, zaho tsy haiko inona daholo ny le inona moa zany le qualification. Fa ny tena mahagaga ahy de le olona ndray an, le kristianina ndray no manao pression amin'ny namany mba tsy hiaraka amiko le olona. Zany ve le le zavatra nianaranay tamin'i Jesosy? Tena zay ve le Jesosy? Tena zay ve le baiboly? Tena zay ve le fivavahana? Ah, de misy zany olona matahotra hiaraka amiko ary raha mijery nareo amin'ny inona moa zany eto amin'ny Koto eto a, de vitsivitsy ny olona sahy miaraka maka sary amiko satria rahona ny kristianina, rahona zareo any am-piangonana any le olona. De vao omaly zao aho nahita olona anakiray avy any Madagasikara de nisy fankazahoana amin'ny kristianina eto an-tany eto. De hoy zaho hoe fantatrao ve za? Aa eh fantatro ianao, iza moa tsy hahafantatra anao? De inona hoe nahafantarana anah? Ny ahafantarana anao de ianao mpanakiana fivavahana. Zay no ahafantarana ny gasy eran'izao tontolo izao azy zany. Fa gaga de mpiteny ratsy. Ka ny kristiana ve manana lalana hitsara? Surtout le olona tsy fantatrao. Vao vao zao ny olona vao hitanao de zay le hoe iny le mpiteny ratsy. Ka na mpiteny ratsy le olona de anao ve manana lalana? Iza moa ianao? Iza ny ianao no manana lalana hitsara le olona miteny ratsy na tsy miteny ratsy? N'inona zavatra ataony? Zay le le fandehan'le izy ka le tanjoko androany sady mananatra ny kristianina hoe oleretsy a! Ny haine, ny inona moa zany ny fankahalana olona manatsara ny fiainanao ve? Fankahalana olona. Mba tsara ny fonao ve ny fankahalana olona? Tsy fitiavanao anah hoe noho izany tsy andehananao any amin'ny bal ny Lido sy sy Stephanie. Tsy hitanao vendrana be ve zany? Tsy fantatrao vendrana be satria ianao vendrana. Fa avy amin'ny amiko tsy te hita anah zay ilay haine zay. Mba tsara ny fiainanao ve le manana haine? Ah. Mahazo asa tsara ve ianao? Mitombo ve ny vola any am-paosinao raha manana haine? Nefa au contraire ny olona ny olona ankalainao ankalainao amin'ny tsy antony a, ohatranà zao a, metimety aminy fiainako a, za raha mitsikitsiky isan'andro hitanareo amin'ny eto amin'ny facebook eto mitsikitsiky iny mandihindihy sy rehetra rehetra eh, za raha manana fahafinaretana kokoa satria za tsy manana haine amin'iza n'iza, za tsy mivavaka fa za tsy manana haine amin'iza n'iza ary fantatr'olona fa za olona olona inona moa zany serviable eto Suisse eto a, fa ny amiko de hoe ny fiainako a, zanako roalahy Lehibe zareo, ny ray efa tafavoaka ingénieur, ny ray zao efa efa inona moa troisième année any amin'ny université a, inona moa zany vadiko manja de ny za manana ny asako tranquille asa antonony mahavelona mahatsaratsara ny fiainako a de zay, zay no mety amiko, zay no mety amiko fa tsy andeha hankalahala ny anona hoe tsy tiako i anona ry, tsy tiako maizina mihitsy ry, misy vehivavy zay mpiandry, mpiandry ao Neuchâtel ao. Dia miteny aman'olona hoe tena tsy tiako maizina mihitsy ny i Jo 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 nareo iny tsy tiako maizina. Zany ve? Zany ve le nianaranareo tamin'i Jesosy? Ka manainga anareo zay zay mbola inona moa zany saiky andeha te andeha bal fa noho izany ny tenanareo dia zao rehefa tonga any amin'ny bal fotsiny be dia be ny olona eo, 400 ny olona eo, 500 ny olona eo samy manao zay ataony dia aza mi-croiser anah fotsiny raha hitanao za fa biby olona. Raha hitanao za fa terroriste, raha hitanao za fa violeur tsy haiko recidiviste na psychopathe na schizophrène dia aza mi-croiser ahy fotsiny fa za koa manao ny ataoko, misy andraikitra raisiko anatin'io dia za tsy tsy manao n'inon'inona. Zay le le izy. Zay zany le izy ka dia inona moa zany manainga rehetra mba ho tonga any amin'ny bal fa tsisy dikany zany fankahalana zany ry reto a! Tsy zay mihitsy ny anarana any am-piangonana any. Zay, sûr.